Atolotry ny Radio Plus ho anao mandritra ity herinandro ity. Samy fetsy. Tantara mitohy nosoratan'i Ramose Tatanta. Ireo nanome aina ny tantara, i Haja Randria, Ramose Tatanta, Domoina Fitiavana ary i Volatiana Andriniaina. Nanatontosa Ramose Tatanta. Andro fahatelo. Ie, tena mba lafo aloha ny anana namidiko androany. Heverina hatory kely aho vao mandeha manondraka ny an-tanimboly ka. Eny e, nandeha maraina loatra koa aho marina dia lany aloha ny entana. Dre, ary tsy le za ve io tazako mihinana mofo vao maraina be eo an-tsena kely io e? Alà hoe ho jerena? Ie, tena izy io ka. Hum. Dia izao foana izany ny fiainana ao an-tokantrano? Jereo raha tsy mahanesokesoka ery. Iny fa nitondra mofo dipaina roa dia lasa nihazakazaka any. Hmm. Kalamary vadiny any izao mampalahelo noana. Ah. Ary tsy kalamary indrindra moa ity mailomailo be ity? Sa olona mitovy? Tsy diso aho fa tena izy tokotrany kay io. Ary toa nankeo an-tsena kely indray izy izany. Sady jereo fa mofo dipaina telo iny novidiany iny. Ah! Andre kaky ô! Mifindra eo amin'ilay mpivarotra mofo sy kafe indray kala. Menakely sy makasaoka ary ramanonaka indray no tondroiny. Dry! Ary tena manao sesi-moditra be anie izy izany e! Marina raha mahare may mihitsy ny vavany nefa dia vao avy any am-bilany ireo mofo ireo. Iny fa lasa moramora any ambadika any indray. Ho aiza ary izy izany? Tena loza koa ny fiainan'ireto ka. Neveriko fa le za rery no manao kibo an-tsena kay izy mivady mihitsy. Aleo mandeha fa eto dia variana mijery ny hadalan'ireto mpivady ireto ndriko ry kala lanja. Ela mijaikojaiko ialahy ry lezaha miditra ao fa sao ho mailomailo ikalamary a! Ee, zaho mahitsy. Dre, ary toa tsy mahandro sakafo ato ikalamary? Fa nankaiza? Dia nankaiza daholo koa ny vilany sy ny vilia tato sy ny kitoza teto? Ny siny sy ny angady sy ny gony feno vomanga tato an-dakozia izy? Aha, tsy normal izao a! Aleo jerena any am-pandriana. Kialamary a! Ravady ô! Tonga le za kely bongos kelinao e! Ary toa tsy ato koa izy. Ry lanitro ô! Fa nankaiza koa ny fandriana sy ny vata fanasiana akanjo tato? Tena hafahafa izao ka! Mila manao tonga alohan'le sahady ndry ko ry kalamary dia mijery vary sao may a! Aleo mitsaitsaika miditra ao an-dakozia any aloha. Ahoo! Hay! Ary efa tonga anie le zaza any raha zaho e! Aiza ny vilany tato ry le za? Vao mihodina kely any an-gabone ve nama ny olona dia mahita atao nareo? Midira aty an'efitra aty aloha ianao dia jereo ato e! Eh, ho avy e! Mandreraka mihitsy ity olona tendan-kanina kely itony ka. Aiza ve ko bataina hatramin'ny vilany ve na mangalaram-pihinana. Amin'izay dia vary fa tsy hena akory. Malaky ny rikony dia jereo. Aiza ny fandriana sy ny fasiana akanjo tato? Andriamanitra ô! Fa nankaiza tokoa ry Leza a! Aza manao sangy ratsy fa dia avohay izay haingana a! Ny vary tonga dia ho any ho anao irery fa tahaka ny tsy mahahinana aho. Fa iza no tato hatrany tato foana no izany anontanianao e? Vao avy nikotrana anie aho io e! Tena noana mafy ary aho io. Fa tena tsy le za mihitsy ve zany no naka ny vilany tao e? Oa fa hoe vao tonga aho izao. Nisy nangalatra zany tato an-trano? Eh, fa de inona loatra no nalatsaka tao ngabone tao no de tsy hitanao hatramin'ny olona niditra tato e? Ah, ka tena naharary mafy ny kiboko de mety izay no tsy nahenoako azy. Loza ity fa tena nisy namaky ny tranonay. Soa fa mba aty anaty sotay ny vola no nampirimiko. Hafahafa koa ity fihetsik'i Kalamary ity. Tena matahotra izy. Andeha hitady an'ilay Zozo aloha aho dia ianao mankanesa any amin'i Neny e. Lazao azy hoe nisy namaky ny trano dia lasa tato daholo ny fitaovana maromaro. Zay fa lasa ary e a. Eny ary fa zao dia zao any ho any e. Tena namidin'ilay za tato daholo angamba ny entana matoa izy tsy taitra ka. Niomany ity fa ho tantaraiko an'i Neny velo izany. Tena namidin'i Kalamary tao mihitsy ny entana matoa natahotra be tahaka an'iny izy ka. Sady tahaky ny taona andina be ny molony. Ha, mazava be izao. Vehivavy tendakanina tsy. Aha, tena tsy hanambady an'iny intsony aho fa hilafika aty amin'ilay Zozo ka. Entana ao an-trano ve nama dia amidy hividianana hanina fotsiny? Mety tena efa diso voky hatramin'ny zazakely ao an-kibony angamba raha ny vidin'ireny entana ireny no jerena. Sh! Manao kibon'omby tsy. Esie, tsy hody aho fa raha mitady ahy iny dia afenako foana e. Rehefa tonga ao amin'ilay Zozo hita eo ny atao. Ary aleo mandeha malaky sao lasa any an-tsaha eo koa ilay katsaka kely nahazo le vily iny ka no. Tena mba henjana koa nama ny nataon'ilay saha. Dia sahany mihitsy ny. Mino aho fa namidiny tao ny entana fa hitany hoe tsy tao aho teo. Tena za mihitsy ne. Hitako anie iny mofo dipaina be tao anaty paosiny teo iny e. Dia anona ve natakalony an'ireny entana betsaka be ireny? Tiriko amin'ny Neny velo iny anio. Kibo tain-kanina tsy. Ary aleo aloha misotro kafe sy mofo kely fa tena noana sahady ka. Mba anaovy kafe tsotra dia asio ronono sy mena kely 4 dia mofo gasy 8 azafady ô. Misaotra dia ty alaivo amin'ity ny vidiny sao tsa misy madinika e. Ary aleo ampisesiko ireto dia mandeha any amin'ny Neny velo sao dia misy dia alehany ka tsy tratra koa ka. Reto ambiny kely reto entina dia any an-dalana no hanina. Borle Zozo a! Aiza ry ato e? Eo le Zozo! Ira zao koa zany liaza. Le Zozo a! Fa izao marozogoza varavara zao e! Marina raha tsy tena ho simba mihitsy le varavaranao zao. Oay lesy fa le za ihany ty a! Ay vie lahy e! Ary azo hotsokotsorina ohatr'izany lesy ny varavarana! Ova ho avy a! Indraindray ary le doko paisana io. Vao tamin'ny maraina na dia mbola manadala ihany koa zao. Tsy. Idira lesy a! Fa misy indraindray ny lahy. Nga mbola tsy nody foana lahy io tamin'le arikotrana teo. Loza lesy a! Ha? Efa nody aho fa tena loza hoa. Fa nisy inona ity a? E, nisy namaky lesy ny tranonay. Maninona? Nisy namaky hoa ny tranonay dia lasa niany daholo ny entana rehetra tao. Tsy hifandambanana sisa ny ao. Tena marina ve lesy zany le za? Hoa ndray. Tena saky ratsy ny lahinay zao a. Eo ndray ianao le Zozo a. Inona no andangaiko an'lah amin'izany? Shh. Ay, azafady lesy. Tena maloza koa zany ka. Fa ahoana zany ny tena zava-nitranga tao amin'isany? Tsy haiko lesy fa vao tonga avy nihazakazaka iny aho dia tsy tao intsony ny entana rehetra. Zany ve liaza? Ee. Ary Kalamary nga tsy tao zany sa tsy nahatazana zany? Eo indrindra tsika zao lesy a! Tena Kalamary mihitsy no naka azy tao dia namidiny. Fa ahoana koa lty zany a? Sao dia mba diso lesy zany eritreritr'elah zany fa tsy izy a! Tena izy lesy a! Aiza koa nisy hoe tonga avy indray dia tsy haheno hoe iza niditra ao an-trano? Sady natahotra kala tamin'ny nanontaniako. Hay! Tsy hanambady an'iny intsony lesy ary le zao fa ndany ialahy mankany dia hijanona ato amin'lah ato aho ka. Aza mitapitapy lesy ialahy, nga mety izany? Ye, dia ataony inona anefa izany le vola amin'izany raha ohatra ka namidiny e? Nga moa tsy ao amin'ilay isany ihany ny vola a? Inona mampiala amin'izany eo aloha e? Manana porofo lesy aho matoa miteny an'izany a! Boto a! Aleo lesy aho mba hijanona eto amin'lah moa. Fa inona aloha le porofon'lah a? Afaka mijanona ato ialahy raha ohatra ka te hamarina zany ze tenenin'lah zay. Ka vidianana sakafo ho azy irery lesy ny vidiny a! Maninona? Vidianana sakafo ho azy irery hoa ny vidiny. Mbola mandina be mihitsy ny molony kanefa izy nilaza tao angabone hono. Marina moa lesy izany fa aleo moa lesy mba hilafika aty ah! Mandra-piteny an'ikala marimarina fotsiny ange e! Kony letsy ah! Tsa manila lesy za fa afaka mijanona ato nge lah! Fa avelako eo lah zany aloha ah! Ho any an-tsaha aloha fa atoandro ny andro. Eny ary lesy ah! Mbola tsy te ho any koa aho fa hiafina an'ikala maro mihitsy aho io. Hay! Ie, raha manontany izy dia lazao hoe Tsy hitan'lah a! Zay fa mandany lah e! Eny lesy a! Ao ny vary dia manokona rehefa avy eo. Misy mangahazo koa atsofotra ao. Zay fa lasa a! D'accord e! Re nareo teo? Samy vetsy. Tantara mitohy nosoratan'i Ramose Tatanta. Ireo nanome aina ny tantara, i Haja Randria, Ramose Tatanta, Domoina Fitiavana ary i Volatiana Andriniaina. Nanatontosa Ramose Tatanta. Mbola hitohy.